Tatovy e! Zay ndraiky dia tsy hiteraka zany raha tsy efa tena hoe manana villa be, manana au moins izay roa samy manana quatre-quatre roa avy. Hiteraka indray dia avy eo indray tsy afaka hiasa koa. Zay indray tsy miteraka izany raha tsy efa manan-karena. Teneniko an-dry izay. Ry zanakay, nenay akia ataonay anankiray dia efa ampy anay fa manjary atao inona miteraka be dia be izany e? Mahantra no miteraka be dia be. Ah, za indray akia raha manan-janaka izay an! Tena teneniko an-dry fa tsy mba ampijereko écran izany ny ahy ny zanako. Tena hoe ataoko tonga lafatra e, tonga lafatra, tsisy ohatr'azy raha eto ambonin'ny tany. Tsy mba, tsy mba, za, za, za zany tsy mba hoe mikitakita zany mihitsy ao an-trano e. Azon-dry, jeren-dry ny vazaha, ny vazaha zao rehefa miresaka amin'ny zanany an, dia ah, mianjera izy, mianjera izy an, dia mbola hoe ah, oh ma chérie d'amour, tout va bien? Ny antsika gasy mbola hoe taovy ihany, milingilingy eo. Ny ahy zanako tena tsy mba ataoko an'izany mihitsy an. Tena, tena, tena marina e. Dia hitan-dry koa, ny anahy izany an, ny zanako an, tsy mba kitakitaiko izany. Tena hoe na manao betizy tahaky ny inona ary io, tena tsy mba mikitak-, hoe, hoe, hoe ohatran'ny antsika hoe tsy mampiritra any na milingilingy na ohatran'izany, dia ilay hoe voakitakita, hum. Ny aza manan-janaka eo fa hitan-dry tsara izany, tsy mba kitakitaiko izany ny ahy ny zanako. Tena perfecto! Dia hitan-dry koa, rehefa ilay tena hoe samy miasa be izany izahay mivady an, ny mpanampy ny mahandro hanao an-trano, fa iza koa akia ny hahandro sakafo isan'andro izany an? Ny mpanampy no manao an'izany fa tsy izaho. Izaho olona ka tsy azo hanambady aho dia hahandro sakafo isan'andro. Ny mpanampy manao an'izany. Hitan-dry tsara moa, hitan-dry tsara moa, invité-ko any aminay foana ndry, t'inquiète, t'inquiète.